Indray zany amin'izao takarivariva izao an, takariva ny sabotsy hariva. Ny zavatra izay zaraiko amintsika zany an dia hanamboatra login, forme-na login zany an ao amina application mobile. Dia ilay izy zany an mazava ho azy fa misy an, ilay izy zany eto mbola tsy misy base de données zany hoe mbola tsy Mbola tsy tsy stocké quelque part zany le information fa mbola juste hoe miantso pejy izy a dia rehefa mampiditra an'le données anao a dia alefa an'le application eo amin'ny pejy vaovao fa zao zany fandehan'le izy, misy pejy anakiroa dia ny iray ataontsika hoe manana activity ary ny iray dia ataontsika hoe antso, zany hoe i antso zany a dia rehefa potsirinao ny bokotra dia antsoina izy, antsoina zany a ity pejy ity. Zavatra voalohany tiako marihana zany par rapport amin'ity katra fanazavana ity dia tokony ho fantatr'isika zany izay mbola vao mianatra an'ity resaka application mobile ity dia zao, isaky ny zavatra rehetra izay ao anatin'ny application izay foroninao dia manana ny antsoina hoe identifiant, identifiant zany hoe fanalahidy ahafantarana azy ohatran'ny hoe tsika tsika zany zao a. Tsika zao raha ohatra hoe hiresaka amina olona iray ianao administrativement zany hoe miresaka ara-taratasy dia numéro na karapanondro zany an, CNI, karapanondro na carte d'identité carte d'identité nationale no ahafahanao no ahafahanao mahafantatra an'le olona zany e, iny zany unique iny zany hoe tokana, tokana dia tokana iny an. Tsy misy aho manana numéro karapanondro ankoatra anao afa-tsy ianao ary ianao irery ihany ao amin'ny toerana izay misy anao. Dia ka eto an, par rapport amin'izay zavatra hazavaiko izay dia misy ny antsoina hoe identifiant amin'ny zavatra izay rehetra foroninao eo ambonin'ny application, eo ambonin'ny application izay foroninao dia ohatra izany eto misy ny atao hoe champ de io izany an texte view, texte view izany an dia Ohatran'ny hoe ametrahanao raha ohatra ianao zany miteny hoe anarana, fa teny miafina, ireny zany an texte vue no antsoina an'ireny fa manana ny identifiant izy an, texte vue voalohany zany mba hampamora anazy ny ataoko hoe TV1 na TV2 zany eto an ny teny miafina, ireny zany an, ity zany an ny identifiant ny tsirairay avy, ary raha ohatra indray miresaka amin'ny resaka hoe champ de texte, champ de texte zany dia eo ambonin'iny ny texte anao no mipetraka, zany hoe ohatra hoe Tape zavatra ianao hoe ny anarana dia soraty eto ny anaranao an, dia Randria Jeff dia amin'izay fotoana izay zany an ny identifiant ny champ de texte iny dia iny antsika hoe TF1 text field eto manareo zany text field moa mety soa ny Android Studio satria mazava ho azy Android Studio no ampiasaintsika zany dia manaraka eto zany an ty text field faharoa zay mahitanao ny teny miafina dia le text field dia tsara marihana koa fa rehefa mi-piocher Rehefa maka, misintona ireny zavatra ireny ianao an, combo, rehefa hisintona an'ireny zavatra ireny ianao dia ato amin'ny widget no angalana azy ary ao amin'ny champ de texte dia eto amin'ny text field, text field eto sy eto, eto sy eto, oui, text field, oui bien sûr c'est fait pour, dia eto zany widget. Widget no angalana anazy de bon mba azo azafady fa ataoko an'iza eto zany ny ahazoana widget dia eto mampidikatra ny ahazoana an'ity te anarana le texte vue ity zany de ao amin'ny widget no angalana anazy a ary rehefa haka an'le champ de texte ianao de ao amin'ny texte vue no angalana anazy a torak'izany koa ny eto zany ity koa zany ity zany zao en fait le pejy voalohany a rehefa potsirinao ny bokotra de mahazo an'ity pejy faharoa ity ianao. Ity pejy faharoa ity izay antsoiko hoe antso satria izany ito no miantso ity pejy ity. Dia misy koa ny identifiant, champ de texte, texte vide, TF3. Azonao atao antsoina d'une autre manière ilay izy fa ny anahy izany mba hampamorana azy dia atao hoe TF1, TF2, TF3, TF machin. Dia eto le widget, widget moa izany eto dia texte view misy tonona teto dia le tonga soa izany nosoratako eto dia eto. Ka zao zany an, rehefa mampiditra le anarana le olona hoe Randria Jeff dia eto ny mot de passe-ny an, potseriny ity an, dia mipoitra aty an, ary mivoitra izy an, dia eto zany an, mipoitra le hoe tonga soa ianao an, Randria Jeff, tonga soa Randria Jeff. Zay zany an ny application kely an, zay ho amboarina amin'ity zavatra. eto ity. Dia ohatr'izao zany ilay izy. Ohatr'izao zany ilay izy an, zany hoe mazava ho azy zany an, rehefa mamorona an'ilay izy ianao an, dia mamorona an'ilay izy ianao dia Android Studio 2.2.3 zany an version ampiasaintsika eto an, dia mazava ho azy an ato amin'ny voalohany indrindra ato amin'ilay io te ato an, mandeha dia manao an, dia mazava ho azy ao amin'ilay io misy efa efa misy zany ilay activity main, activity main point xml. Fa ty no noforoniko. Ty zany le pejy zay ho antsoina, zay nantsoina hoe antso, antso point xml. Ty antso point xml de ty zany noforoniko izy zany hoe zao no namoronako azy an, io an, de mahazo aho koa xml layout file, eo an no namorona azy an, de rehefa voroniko iny an, de na vao ataoko hoe efa io izy io fa ataoko hoe hoe kambana. Mba aseho anareo hoe efa natsoko izy fa ahoana fotsiny aiza izy mipetraka rehefa vita kambana mode zany hoe teto izy zany tokony natsoina finish dia rehefa vita zay an. Dia tokony hipetraka eto izy. Zay. Zany hoe ohatr'izao mihitsy zany no namoronany ny antso. Dia rehefa vita ny foroniny ny antso dia alebiazina fotsiny. Dia ohatr'izao zany no namoronany azy. Fa efa vita ny azy iny dia tsy hanao intsony fa miverina ity fa ohatr'izay no namoronany an'io antso azy tazanareo io. Manarak'izay donc zany alako ity aloha fa ohatran'ny mandreraka. Voalantsika ity ka tsy mikambana, supprimer ity, dia nalako iny, dia ohatr'izao zany izy zany ny namoronana ny antso, rehefa noforoniny ny antso dia lasa indray aho fa mamorona code java izay mifanentana amin'iny antso iny, dia aiza no namoronako an'iny, dia alehibeazako kely ity eto, dia eto no namorona azy. Mba hamoronako an'ity satria ity efa nisy teo par défaut zany ity efa misy a, de ohatr'izao no hamoronako azy a, clic droit de new de java class, de eto aho nametraka hoe antso, ataoko hoe antso kambana ity a, antso ka satria kambana aminy zany a fa tsy izy akory a, de ok a, de miforona le antso, ka mbola tsisy n'inona izy à la base a, de aleoko izy fa tsy ilaiko. Dia mamorona an'iny classe antso iny aho zany an, rehefa avy namorona le antso point xml dia mamorona antso point java. Vita izay an, dia mila lasa amizay aho averina ato amle activity main. Le activity main ity point xml ity an dia teo aho no namorona le ity niresahako taminao ity satria zany an ity le main activity ity zany an miantso ity fa tsy pejy voalohany vao miseho zany dia ireto an rehefa potseriko ny bokotra dia nantsoina ity nantsoina ny pejy antso dia teto aho zany zao an azafady an mamorona anarana teny miafina ary bokotra dia ireo an saha na champ de texte izay hamantarana ireo zavatra izay tendrentsika na fijerintsika izay activitsika sy ny tariny. Donc zany teto de alehibeazina ilay izy aiza de zoom zoom voilà voilà ka ny deux points ny version deux point ino zany version Izy ampiasaiko a 2.2.3 fa ity version 2.2.3 ity dia manao ohatr'izao izy, izany hoe rehefa zavatra alefanao eto dia ohatran'ny karazana squelette no avoakany eto, squelette mifanentana ary squelette izay asehony dia ity ilay anarana ity zany manana identifiant tv1, ity le champ de texte ity voalohany dia tf1 identifiant id dia manana io tf1 io zany texte field filazana azy. Hoy ihany aho le texte view faharoa dvd dia rehefa jerenao ny any dia ity izy ity an, squelette-na ity izy ity. De et cetera et cetera text field faharoa dia bokotra dia bokotra natao BT1 de eto amin'ny ohatran'ny karazana squelette eo zany ny ahitana anaty squelette-ny a, ity ny vatany, ity ny nofony, ity ny vatany, ity ny taolany, de ity ny vatany. De manaraka izay zany rehefa vita zany izy avy eo ahoana no nisintomako an'iny de nisintomako an'iny de tsotra lasa naka widget text view raha naka ny disque aho de aiza no nangalako anazy ato anatin'ity widget de tsara famadika izy tsy mety satria mila mazava tsara ianao amin'ilay fangalana azy aiza nangalako azy widget widget ny anangalana ara text field na nangalana an'ireto ohatr'izay ihany koa afaka maka ianao rehefa maka zany dia widget nangalako ity de mahazo hita zany raha mbola anankiray tsika de jereo tsara rehefa glisseko le izy fa asehony zavatra ohatr'izao anarany mipetraka iny de rehefa mipetraka iny de ity izy ity zao ity izy ity a text view text view ary akoatrany eto ny propriété zany hoe le toetra ananany toetra ananany zany de reto reto apetrany asehony aminao reto ny toetra zay ananany io ny toetra zay ananany na ny propriété de eo moa zany mazava ho azy mbola le idée zany de mbola mila vidianao ny hoe text view inona ny le idée tianao anaovana anazy a de inona ny izy ny zavatra mbola hitanao eto de ny zavatra ohatra hoe anarana ohatra anarana mpanjifa ohatra zao tonga mba somary modifié kely izy mba asehona ahitana fotsiny exemple anankiray a hoe ahoana no nanaovana anazy somary ambony kely tsika somary ambony kely anarana mpanjifa mpanjifa ohatra somary kely anao atao majuscule anao anao ça va de io de mpanjifa io zany de rehefa potsefiko eto de tonga eto ato de idée-n'iny iny ny identifiant iny de mijery fotsiny ato hoe TV1 no tsofako azy teto de ataoko hoe TV3 zany satria TV2 efa misy TV3 de lasa manao zao de TV majuscule TV3 TV3 fa misy TV4 zany satria TV3 TV3 de TV4 satria araky le planina zay narahantsika tato efa mivolona TV3 efa misy de alefako ary a le izy a de atsoko de ohatr'izay ihany koa ny maka an'ity indray zany ato amin'ny ato edit texte zany izy zany hoe mi-edit texte anazy zany edit texte de atsoko de ohatr'izay aty texte field de ato amin'ny texte view pardon azafady de ato amin'ny widget maka azy dia texte field de ato amin'ny eto maka azy fotsiny zay de mety ny propriété eto amin'ny bokotra zao eto amin'ny bokotra zany a fa dia omeko identifiant BT1 izy a araky le zavatra zay nasehoko anao tato de manarak'izay mana propriété izy a zay a ao amin'ny propriété-ny ao amin'ny bouton clic ao amin'ny bouton clic na ihany koa hoe rehefa manafototra bokotra rehefa manafototra bokotra ianao zany hoe mody alantsika iny de hoe fototra fotsero andrasany hoe kitika atao hoe kitika kitika de rehefa manao kitika bokotra zany a de mazava ho azy fa lasa mandeha ato amin'ny ouais mandeha ato amin'ny main activity ato eto mametraka an'le izy lasa mihamavomavo izy de eto amizay zany a maka ny application io de araky le efa développé. ampidiriko tamin'ny application teo aloha, any mamakafaka hoe ahoana ny fangalarana an'izy an, manao test voalohany ianao ao hoe ny est-ce que io ve io marina ve le zavatra ampidirina teo, de iza moa zany ty BT1 ty BT1 ty dia mazava ho azy fa le identifiant le bouton potsirinao, raha potsirinao zany izy de miteny ianao hoe io ve zavatra ty potsiriko ty ka mba ahafantarany an'le fototra de efa le niresahantsika teo hoe Ny ahalalantsika ny olona dia ny carte d'identité, ny ahalalan'le application Android an'le izy dia ny identité. Hoe ty ahalalan'ny Android an'io, système Android an'le zavatra izay apetraka eo dia amin'ny alalan'ny identité. Ohatra ny hoe ahoana no ahafantarana an'le olona, tsy amin'ny anarany akory, mety Rasolo, Rasolo mety be dia be fa mitaky karatra olom-pirenena ahafantarana hoe ity le Rasolo mipetraka ary ary mipetraka ato Anjosy, manao association, manambady an'izao sy ny tariny isan-karazany. Ary Ohatra exactement koa nahafantarana io Android Studio hoe ity izany resahanao izany exactement ty. Tsy mety mipoitra maro be ao fa ny identifiant no ahafantarana Android Studio hoe ity no resahan'le zalahy ty ary ity no ampiasaintsika amin'izao fotoana ka izay no mipetraka eto amintsika raha lafiny figara. Izany hoe lasa mifampikarafana koa izany toetra figara figara. Dia ity izany dia Dia rehefa potsirintsika ity misy lahasa miseho eo dia hoe kitika. Ahoana no anaovana azy? Makafy ny maina kitikitika ity kitika ity dia eto ny developpena io maka an'le instance an'le vue ianao dia alefanao fa io moa zany tsy maintsy mahafantatra an'le resaka programmation objet ianao satria izy io zany dia mampiasa an'le hoe mampiasa an'le hoe héritage izy a dia ity zao vue ity instance an'le vue dia mampiasa an'le karazana lahasa izay tazana ao anatin'ny vue dia ny ohatran'izany zany dia Tsy haiko identifier fa ihany koa raha ohatra ianao ka manao hoe V dia teboka, raha vao manao teboka andraso aloha manao teboka ianao dia asehony, asehony ianao daholo, asehony ianao daholo teboka ireo karazana lahasa izay azonao lovaina amin'ny alalan'ny vue ireo ka ny antsika ny intérêt-tsika dia get get identity ah lasa ngeza lasa ngeza le izy an dia Ny m'interesse-tsika moa zany eto dia get identity dia efa io ampivondrona io. Ary zay koa mahafinaritra an'ilay izy hoe tonga dia proposer-ny aminao zany ny zavatra izay ilainao, omeny, atolony eo am-pelatananao ny zavatra izay ilainao. Zay no tena maha génial an'ilay outil amin'izao fotoana izao zany an, fa tsy mila mitadidy tsy andeha hoe aiza inona indray ilay méthode ampiasaiko eto fa efa atorony anao avokoa. Eto R identity bouton ty ndray zany dia hoe ampitoviana zany hoe vue marina ve le le zalahy tary le zalahy tary le le R ty essentiel le goavana be io fa zany ty zany misy zavatra le R ty fa zavatra le R identity bouton midika ny tiany ampitoviana le zalahy tary ve vue marina ve Dia avy io iny an, dia ataovy avelahako inona ny asa ataony eo, dia alainy an, recuperer-ny, recuperer-ny an, iza no TF1 ty, dia ny soratanao rehetra teto, ahoana no ahalalana eto ataony, identifiant ty tsy nahalalana an'iny, ahoana no ahalalana an'ity, identifiant no ahalalana an'iny, dia ny soratanao teto an, dia tonga avy amin'ny identifiant ticket TF1, R identifiant dia find by view by id izany hoe atahjahao ny identifiant n'iny vue iny ary dia avadika ny this text misy eto ny cast zany ny filaza azy cast tsika dia lasa a izy eto izany hoe maka instance an'ilay this text zany dia mivadika edit text izy rehefa mivadika edit text izy dia alainao iny dia avadika ao string avadika ao soratra zany satria zany izy mazava ho azy rehefa mitonga eto Tsy mbola soratra ny fahalalana an'io, mazava ho azy. D'après ce que io zavatra constater-tsika io ity, ny zavatra soratanao mbola tsy string iny fa mila avadika string. Dia rehefa mivadika string iny zany an, dia izy ity dia azo expliquer-na amin'izay hoe ah, dia mba soraty ery zany e. Inona no ataondreo teto zao manao le hoe intent, intent zany manao intention. Zany mba manandrana zay no nahatonga anah hoe mitadidy ve na naka zavatra hoe manandrana ohatrany hoe j'ai ohatrany hoe j'ai l'intention de intention ahoana moa zany manana faniriana finiavana fa inona inona filazana zany teny gasy manana mangetaheta intent ohatra misy fangetahetana ve de hoe alaiza ao anatin'ity main activité ity de atsoy. Dia antso classe, antso classe teto. Io Java no resahana eto a. Ny Java ihany koa no alaina io, ny antso classe, antso Java, antso classe zany no antsoina eto a. Dia avy eo amizay dia alefa aondrana, asongidina, akarapoka, alefa ao anatin'ity andrana ity izy a. Dia izay intent iny a, dia mazava ohatran'ilay tery aloha ihany a, rehefa manao ianao a, teboka dia composant daholo lasa azonao ampiasaina tao ohatra sarotra ireo daholo ny karazana lafiny put extra no tena mi-interesse antsika eto a, dia ao anatin'ny put extra azy manana paramètre roa dia ny iray eto a, dia ny iray eto, dia ity a ataontsika hoe string ticket no alefa eto a, dia mandray ataontsika hoe mandray io azontsika atao hoe naka azontsika atao an'izany a, fa rehefa mivadika aty amin'ny antso dia tsy maintsy même ny zavatra soratanao get string extra. Teto ianao nametraka put extra fa teto ianao ny get extra. Ny put izany, izany hoe mametraka ary ny get izany dia mandray. Rehefa raisinao izy dia amin'ny alalan'ilay zavatra nosoratanao tato fotsiny hoe mandray ny nangalako azy, mandray ny nanonontenako azy, io azonao antsoina hoe photo, azonao antsoina hoe zaimaika. Zamaika no nanaovako azy teto dia zamaika ihany koa no andraisako azy ato. Dia sokafanao zany tsisy dikany fa tsy maintsy mitovy fotsiny le izy. Dia manarak'izay ary rehefa noraisiny le izy, inona moa noraisiny tao amle mandray tao a, dia le string, dia hoe string iza le string ity a, izay nosoratanao tao anatin'ity TF1 ity a, dia izy zany a, dia le tato, le tato navadika string dia nalaina nalefany amle intent manainga dia hosoratany ary alefany ary amin'ny antso, alefany atao amin'ny antso ato, hozy hozy ny aty alafaso any amin'ny antso le izy le zalahy e, de alefa any amin'ny antso le izy an, de andramanao le activité de ny antso moa zany ato an, rehefa une fois izy mandray anazy an, satria ny efa lazaiko teo hoe misy ny antso XML antso Java, isaky ny manao anao de misy ny partie XML misy ny partie Java, fa izy tsy de sarotra fa mila fantarina fotsiny ny philosophie nanamboarany le injeniora tany aloha tany le IDE le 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 zavatra de efa voafehinao zay de kilalaon-jaza ny aminy, kilalaon-jaza. Donc zany a eto a de ho azo apetraka rehefa azontsika azontsika hiantso rehefa azontsika hiantso eto de mazava ho azy misy zavatra eo amboniny de ny ahafantaranao azy zay texte iny de le identifiant foana no mi-jouer an'le izy a de Efa verimberitra izy zany diso foana. TF3 zany an, efa voarainao get mandray, get string extra, dia nalefa ny get put extra taty, put napetrao an, ary aty dia sintomy get obtenir get sintomy sintomy andraiso aty eto an, apetao avokoa dia eto an sintomy dia avy eo zany an dia Sintomina ilay izy dia raisina ny identifiant hatrany dia apetraka eo amboniny texte ny zavatra noraisina tato dia lasa dika izany. Ya, dia ilay izy zany eto an, tofaiko kely angamba fa ohatran'ny korontana be le le présentation, esoriko fotsiny ity mpanjifa ity an. Nentina nampisehoantsika fotsiny iny an, hoe ahoana ilay izy fa mikorontana be ilay izy raha vao misy an'iny dia zoky iny an, mba hampazavazava kokoa azy. Dia izay izany. Dia izay efa mandeha izy an, dia testeko amin'izay izy an, dia asehoko anao hoe ahoana ny zavatra niseho tao. Zavatra izay tazantsika avy tao an, dia mi-taper hoe Randria espace JF GE2F dia tapeko ny teny miafina eto dia ataontsika HHH dia rehefa potsiantsika dia hitantsika fa azo ny antso dia ohatra indray manova indray zany tsika ohatra ny hoe asa tsy haiko inona no ataontsika eo tendritendrentsika fotsiny ihany comme ça dia ny mot de passe koa marihiko fa mbola tsy misy base de données izy ity fa miantso fotsiny zany dia mametraka an'ilay zavatra.